Atolotry ny Viva Radio anao mandritra ity herinandro ity. Retour 4.0. Tantara nosoratan'i Lota Rafalimanana. Mpilalao ny tantara, Faly. Fiffi. Christophe Rabearimanana. Niaraka tamin'i. Niravo. Fety Raobelina. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Bax Ranoarivony. Retour 4.0. Tantara notontosain'i Maningotra. Anio no andro faha efatra. Ianao indray moa dia tsy azo azany na dia efa antitra be aza ity dabako ity e! Ary sao dia mba hijady tokoa aza io e! Tsy tsaroako tsara koa ilay moto hoe mitovy amin'io maneno sy ahy io ve sa tsia? Tsy azoko veriko koa hoe lehilahy io sa vehivavy amin'ilay fiakanjo moa? Izay ezahana namboarina mba hanafenana bika. Saingy hita kosa aloha hoe tsy dia manam-batana izy e! Ny tena mety sao dia mody antsoina tsirairay dia ho hita eo izay tsy mandray phone dia afaka localiser-na tsara koa ny raha mandray. Io fanatontosana io amiko io ny fahana anananao. Lety. Sady tsy misy fahana koa ity. Oay ety izany tifitra a! Sss. Tsisy dikany ny mitondra moto amin'ity tena tany gaby ity e! Sady mirafana. Tena vaky ny fitaratra aoriana. Tafiditra ato anaty daba daholo nge izany bala izany e. Tsy maintsy ho vaky koa ny kodiarana raha zao no mitohy. Ka ety e, maty aho. Tena voakasiky ny bala ny soloko. Kay! Kay! Vaky akia izany. Tena hoe nasiany fitsanganana mihitsy ve? Tena efa eo ankavanako mihitsy izy. Mitsangaina aloha lahy ary andraso kely aloha. Andraso anaovanako azy. Tereko dega avy any amin'ny trottoir ny rangahy a! Zao ho aiza eo io e? Aingalaky mitsofoka any anaty ary elakela-trano any any e! Ary aloha arahako amin'izay. Mitsofoka mihitsy vavitsy aho dia ho hita eo indray ny tohiny. Tsy fantatro akory nge ny tanàna misy ahy fa tena efa nandeha fotsiny aho. Ny herika koa moa ity tena tsy mety mitsahatra mihitsy. Oay ety e! Mafy tampoka teo koa ny daba. Tena efa nampoiziko mihitsy fa tsy maintsy hanondrana indray ity. Dia ahoana e? Ny moto nefa izany nekorinao izany. Raha hivoaka eto tsy misy couloir azoko hitsofohana akory fa tamboho be no manodidina. Aleo rangahy mivoaka aty gaga tamin'ity tamboho akaiky ity mihitsy. Raisina amin'ny basy dia lasa izao e! Oay ity e! Fiangonana marina no atao anatin'ilay tamboho. Misy zaridaina malalaka be ato. Tonga dia tsy miakatra dia tafavoaka any ambadika any rangaha. Hum. Fa mialohan'izany aloha dia aleo aloha fa torana tsara ity soroko nandalovan'ny bala ity. Zay. Tena tsy mety mitsahatra ny herika. Oay. Milay fa tamy ny fahavalo. Zay fa mijanona eo ivelan'ny tamboho. Humm. Azoko antoka ange zany fa koble ato e. Noho izany dia tsy maintsy hiakatra eo amin'ny tamboho eo. Aleo efenako ato ambadik'ity voankazo ity aloha. Miakara kely eo nge. Vao mipoitra eo ambony eo fotsiny ny lohany eo dia basiko ny mitsena azy. Oay letia e! Tonga dia niditra degany be teo amin'ny vavahady izy. Hitany marina. Mirimorimo mankaty amin'ilay voankazo efenako ange izy izany e! Dia nitrongy ahy. Aleo miakatra haingana eny amin'ny tamboho dia any ambadika indray angaha mifampitady a! Tena avo loatra koa izany tamboho izany. Jetsy! Maty any e! Lasa niala izao. Mahenina. An? Mohamady? Hanaitra koa ianao ô? Nahoana no taitra? Sa mahana? Inona ny hiverenanao eto amin'ny toerana namonoana an'i Alisoa sy Vaitra ity? Ary ianao? Tsy ho adinonao aza fa mpitandro ny filaminana no asako a! Kanefa raha izao fahitako anao izao aloha tsy misy maha adjudant anao mihitsy na dia ny kely aza. Tahaka ahy ihany. Samy tsy sahy miditra fa manarangarana ety ivelany. Ny tena marina dia namako daholo ireo polisy sy zandary hitanao ireo saingy tsy te hanelingelina ny asan-dry zalahy. Oh. Anisan'ireo karohana tahaka anareo ihany aho taorian'ireny zava-niseho androany ireny dia mila mitandrina. Kanefa liana aho dia tonga eto. Hay! Mitovy isika rehetra raha izany. Ny mampiavaka ahy fotsiny dia izaho mahafantatra ny tenako hoe tsy nanao ratsy aho. Hum. Sûr amin'izany ve ianao ry Mahenina? Mazava ho azy. Mazotoa ianao fa andeha. Mbola ho ela loatra vao haraina ny andro. Aza mihevitra ny hanaraka ahy na hanisy ratsy ahy. Aza matahotra fa raha sanatria ka izaho ilay mpamono olona dia mbola tsy izao no anjaranao. Bon, manaraka anao aho. Tena saika ratsy koa le teo ka. Soa ihany fa tafatsamikina ara-potoana ka mba nikasika teo amin'ny patalohako fotsiny le bala. Efa lasa lavitra ela izao ka tsy ho hita intsony e. Ho avy tsy ho ela ny anjaranao e. Aleo hiomana tsara. Efa niantso an'i Lemeka koa ny aho ka le daba taraiky io. Ary firy moa izao? Oay ity tena sasakalina latsaka fahefany. Oay! Mbola izy indray ve ity moto manantona ity? Mekara a! Jereo ity ianao raha tokoa tsy an'i Heriko. Jady, ianao ve no izy? No iza? Ary maninona koa no dinihanao ny moto-ko e? Avy naka an'ity tany amin'ny garazy nampanamboarako azy aho dia nihodinkodina kely dia nahatazana anao. Ao tsara? Aleo rangahy miakatra dia ho hita eo an! Fa maninona moa izany nareo no mitsoaka raha tsy nanao ratsy e? Raha mbola nidingizina tao ve izay tsy efa naripakao tsirairay teo e? Ary nanao ahoana no nilalao anareo teo? Efa niezaka kosa izy ka. Efa misy piste azo antoka? Ny hirika indray dia betsaka e. Fa le zavatra saika nolazain'i Vaitra teo no ohatran'ny tsy matiko loha. Fa hoe ahoana ozy? Ka tsy haiko izay tiany holazaina fa efa reraka be izy no nahatonona ny anaran'i Alvarosy. Dia te hiteny ve ianao hoe mbola velona any izany Alvarosy? Soa raha amin'izany aho e. Ny azo antoka fotsiny dia hoe misy ifandraisany amin'i Alvarosy izao zava-mitranga izao. Humm, dia midika ve izany fa afaka madiodio aho? Nahoana moa an? Ianao indrindra aza no tena mampiahy ahy satria aty aho dia ny olon-tiako sy le namana tena akaiky ahy no lasibatra. Midika izany fa valifaty no ambadika izany rehetra rehetra izany. Ny tsy fantatrao nefa dia vao mainka hampitombo ny isan'ny bala miditra ao amin'ny lohanao ny famonoanao vaitra izay noraisiko ohatran'ny rahalahiko. Raha tenenao tokoa moa no izy. Ouh, mitombina tsara ny fiahiahianao ahy e. Tsy misy mampisalasala mihitsy raha jerena amin'ny saina tsy miangatra. Oay! Nesoriny ilay rojo teo amin'ny tendany dia sokafany ilay lakroa kely ary asehony ahy. Sarin'i Jady sy ny rainy mifanihana no anatiny. Te hiteny ve ianao hoe. Te hiteny aho hoe tsy nitsangantsangana ny anton-diako aty alavitra aty fa nanatanteraka mission. Tsy inona izany fa ny valifatin'io olona hitanao amin'ny sary io. Mazava aminao e? Humm, hay ve e! Misaotra ihany aloha nampatsiahy an'izany saingy ny tsy fantatrao dia efa tia tanako ity le poleta nisisika tao am-balahanao ary efa mitohaka soamatsara ato an-damosinao izy amin'izao segondra itenenako izao. Eny e, marina fa mifanohitra amin'ny foto-tsainako ny mamono vehivavy saingy androany fotsiny aho no handika ny fitsipika. Tena tena gedinikala tamiko io ana dia mipitika eny amin'ny goudron. Tena tsy voa intsony fa avelao rangaha ho any e! Kay! Aleo aloha mitsangana fa tena misy potaka sady tena ohatran'ny tena kiaka ange ny lohako e! Na izany aza aleo rangaha arahako ihany kala. Viva 98.8. Efa haiko mihitsy nge fa ato amin'ny coin mahazatra nareo no mamitsaka e. Ah cousin, arahabaina tsy maty fo aman'aina. Voaraiko ilay message nalefanao. Izany hoe tafahoana tatsy ananona tatsy izay sy Mahenina dia mba niaraka nanao balade naokotsirina kely e. Avy eo koa nentin'i Mahenina tato amin'ity bar miafina ity dia ireo izay ireo. Hay mbola betsaka ny ghetto tsy araka zandary a! Chut! Moramora sao misy maharaka eo hoe zandary ianao. Ray vera ihany izany e! Ok, misaotra. Ary toa feno fotaka ny akanjonao ry Tsilo. Sady kotsy ery anie ianao izany e. Hum, mariky ny fandresena vonjimaika izao e. Azo lazaina aloha e. Kanefa tadidio koa fa mbola ho avy ny lalao miverina. Tsy azoko hoe inona no mbola mampikiry anao hamaly faty kanefa efa fantatrao fa sipa mpamitaka i Alisoa. Tsy mendrika ny hanaovanao vivery ny aina akory. Tsara apetraka amin'i Jady izany fanontaniana izany e! Nahoana izy no niezaka namaly faty na dia fantany tsara aza fa jiolahy tsy mendrika ny ho velona ny rainy? Tsy misy afa-tsy za sy Jady ary le namono an'i Alisoa ihany no nahatakatra ny mety ho valin'izany. Ary aza manao firesaka hafahafa ohatran'izany fa manjary lasa miahiahy anao aho e! Za angaha efa niteny hoe tsy tokony hiahiahy ahy ianao? Mora maninona tena banga itsika e! Dia maninona? Tsotra kely ny mamafa ny teny hoe frérot anatin'ny rakibolana. Ary ny mamadika ny maitso ho lasa mainty, mora loatra ô! Diso mora loatra aza. Voilà! Eo nareo fa handeha hamonjy ny trano fialofako aho. Efa dila rahateo ny sasakalina. Handeha taxi aho kanefa aza mihevitra ny hanaraka ahy. Ohatran'ny azoko an-tsaina fa samy tsy nahatondra vola izay mitsam a! Alevo ao anaty poketrako ao ry Tsilo fa ho any amin'ny toilette iray mitsam. Ok ary e! Afaka mandeha zany e! Rehefa avy eo indray manohy raha tahiny ka mbola tafahoana. Ndao malalany e! Aiza moa le phone teo? Allo? Inona ihany ny anao e? Dia teny fotsiny aho hoe fantatro tsara ny toerana ilofanao e! Satria nanaraka anao aho teo. Dia maninona? Ataovy ampy anao ny androany alina e! Zaranao aza tsy maty. Raha izay no tena tanjonao a! Dia mbola tsy tanteraka ao aloha izany hatreto. Tsy ho ela izany fa aza maika e! Tsapa mihitsy ve hoe masoso-paty be izy e? Zaranao aza mbola tsy maty hatreto. Dia azafady hoe se. Inona ny azoko anampiana anao kay azafady? Za le Jade mila chambre dia afaka mahazo la clé ve? Ay, ity ary. Misaotra. Ity trano fitaratra eto anoloako ity no izy? Ie, io indrindra. Ok. Oay! Ny masoko ve no mandroroa sa ohatran'ny nahatazana salovan'olona nanao casque tao ambadik'ilay rindrina fitaratra an! Vitre fumée koa moa dia tsy tazana tsara. Humm! Aleo miditra fa za koa izany. Rihana voalohany moa izy teo? Ee, efa ity anoloako ity ilay porte 16. Aiza moa no nanaovako an'ilay lakile teo? Hay, ity ka! Raha aleo sokafana dia miditra amin'izay. Ah, mba sarotra sokafana koa akia izany varavarana izany e! Tsy mety mivoha koa ity ka! Oay, inona koa iny? Ohatran'ny nahatazana tandindona nihetsika tetsy amin'ny zoron-dalantsara tetsy aho. Hum, manofompofona fahavalo izy izany faly io mailo. Mivoaka haingana ny antsipika dia hojereko moramora izay ao ambadik'ity lalantsara ity. Izy koa angambany efa te hatory fa aleo miditra anaty chambre ka. Aiza indray moa ilay lakile teo e? Re, adinoko eto am-baravarana kay. Tafiditra ihany aty. Shh, dia mbola sarotra idina ity fatim-baravarana ity ka. Shh, avelao faty eo. Aleo aloha arehitra ny jiro fa maizina be ato. Izay. Andriamanitra ô! Misy olona mipetraka eo amin'ny sisim-pandriana. Manao casque mainty. Manao gants ihany koa. F'iza koa ity? Sady tsy rototra mihitsy izy sady tsy mitraka akory. Misy antsy kely lalaoviny iny an-tanany iny. Hum! Soa fa tsy nety nihidy ny varavarana. Lasa! Kay! Maty aho! Vao saika hivoaka dia nitorahany tamin'ilay antsy teny an-tanany. Kay! Ny zoroko marina! Ay kay kay! Sonefatry ilay tapis koa. Namoaka basy avy any am-balahana izy dia manantona moramora. Dia mbola variana mamahana basy ity dia hitsangana tampoka. Tafavoaka aty an-dalantsara. Etsy aloha etsy ny tohatra. Haingana akia. Kay! Za ange efa milaza taminao hoe hitako ny toerana misy anao e. Ah, tena saika maty aho. Mbola teo am-pitadiavana ny efitra nisy anao tato aho. Ny taitra nahatazana anareo nifanenjika teo an-dalantsara dia nitifitra izy, saingy tsy nahavono. Ianao nidina teo amin'ny tohatra moa izy nivilina ankavanana dia tsy hitako izay nanjavonany. Ao aloha esory io antso mitsatoka amin'ny foto-tandroka io rangaha. Kay ary moramora rangaha! Zay nge dia afaka e! Ary fatory amin'ity mouchoir ity aloha. Misaotra. Dia inona no ilanao ahy izany? Ka saika hanohy an'ilay resaka teny ambony moto aho nefa avoaka ihany e! Hitako hoe mipanika be izany ianao ka. Azafady aloha tamin'ilay nanosika anao avy eny ambony moto fa ianao no saika hamono ahy dia ny ahy no nataoko tonga aloha e! Narary e! Tsy nangidihidy kosa aloha e! Fa tsy Tsikaritrao ve aloha hoe lasa vavy iny olona iny a? Ny ahy mantsy ny lamosiny tazako. Ah, tena tsy fantatro e. Mahay manafina ny momba azy izy saingy hita hoe tsy dia misy vatana aloha. Midika ange izany fa mety ho sipa ilay izy e. Asa! Kanefa misy koa ny bandy ange kely vahana e. Tahaka ny adjudant Mohamady. Rehefa hitanao fotsiny hoe tsy izaho ilay izy dia izay aloha no zava-dehibe e. Andraso aloha, andraso. Tsy midika mihitsy izany hoe tsy ianao no namono an'i Alfonsy Vaitra. Eny e, fantatro izao fa tsy ianao irery no mety nanangana ho fahavalo. Tsy azoko. Andraso, jerenao ange ity e. Nasain'i Mahenina naka vola tao anaty poketrany aho no naharay an'ity. Eo e! Oay! Toa sarin'i Mahenina sy Alvaroso mifanoroka. Izany hoe ankizin'i Alvaroso izany Mahenina? Mazava ho azy e! Mitombina tsara hoe mamaly faty antsika izany Mahenina noho ny fahafatesan'i Alvarosy. Marina hoe vaitra ny tena nitifitra azy saingy tsika rehetra mihitsy no niray petsapetsa tao. Dia ahoana izany? Noho i Alisoa sy Vaitra ve ny hamonoanao ny anabavinao? Tsy mino an'izany aho aloha e! Eny e! Iza aza moa mahavita mifofo ny ainao noho iny jiolahy iny ko! Ka ho any aminy aho izao dia ho tereko izy hilaza ny marina dia ho ito ny tohiny. Raha mikiry ny hamono ahy moa izy dia midika izany fa efa vonona ny ho faty. Ary aleo aloha antsoina aloha e! Allô? Za ihany akia. Hmm, afaka mihaona vetivety ve? Any an-tranonao ko. Ok ary e. Reo ary e, ilainao ireo fa hoento any. Dia afeno tsara. Hmm, pistolet automatique. Dia tena hoe nahavita nivatsy an'izany mihitsy ve ianao hanenjehana ahy? Humm, mafy ianao ka. Eny efa misaotra ihany na izany aza e. Haka ny dabako any amin'ny garage aho dia ho any an-tranon'i Mahenina. Efa izany tamin'izany koa ny polisy fa hiala eto koa aho e, dia hitady hotely hafa indray. Viva Radio nanolotra ho anao teo. Retour 4.0. Tantara nosoratan'i Lota Rafalimanana. Novelomin'i Faly. Fiffi. Christophe Rabearimanana. Niaraka tamin'i. Niravo. Fety Raobelina. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Bax Ranoarivony. Retour 4.0. Tantara notontosain'i Maningotra. Renesinao rahampitso ny tohiny.